Tonga soa daholo zanagasikara. Avy nareo tafatafa resadresaka mahakasika ny antsoina hoe plastique surgery isika rehetrarehetra androany. Misy moa izany antsika tsy mahazo ilay resaka, tsy maninona fa ho azavaintsika androany. Inona ny atao hoe plastique surgery? Dia ilay itsika izay te ho môlamôla, ireo te hanolononony ho lasa ngôza be. Fisaka kely nefa tiako atao ngeza izay ny plastique surgery. Fisaka kely ny vodiko, ohatran'ny tiako ataoko ngeza dia manao plastique surgery izay ilay izy, tian-dreo atao ngeza. Ho an'ny lehilahy indray, ohatran'ny fo kely ny mibandy fa tiana ataonay ho ngezangeza dia mankany amin'ny dokotera, plastique surgery filazana azy. Ohatran'ny ratsy be rangahy ny tarehiko, tiako mbola ohatran'ny tiako ho tsaratsara ilay izy, mankany amin'ny dokotera ianao, plastique surgery filazana izany. Ny plastique surgery dia anao te hanova ny vatanao tsy natoraly, tianao mba ho hafa kokoa, tsy mitovy ny natoraly, izay no antsoina hoe plastique surgery. Mamerina foana ilay izy mantsy dia tsy azon'ny tsirairay, samy manana sokajiny ilay izy. Ato moa izany mipetraka foana ilay hoe ato amin'ilay tattoo aloha mipetraka ilay izy eto amin'ilay sofina elefanta. Dia marary be lohan'ny lehilahy hoe ohatran'ny sofina elefanta be ny ankalana, dia ny dikan'izay manomana ela vola rehefa teraka madama anaovana plastique surgery anesorana ilay sofina elefanta madama, dia amin'izay mba miverina normal toy ny teo aloha ilay tapony eto amin'ny madama eto. Ny dikan'izay eto Madagasikara aloha ny ankapobeny sarotra mbola tsy dia nahita loatra miresaka izay fandidiana izay, fa any amin'ny tany mandroso ny vanela eo amin'ny gynécologue eo ny ela dia efa raikitra ny fandidiana. Vola izany ny voalohany aloha. Noho izany ho an'ny lehilahy manomana ela vola satria ela tsy tia an'ilay hoe sofina elefanta mirangaranga eto, dia izay no homanin'ela voalohany. Fa maninona no naniry ilay sofina elefanta? Dia iny petit lèvre hozy isika. Izany roa mantsy ilay eto amin'ny tapony eto. Grand lèvre ilay hitalisany mirangaranga ety ivelany. Petit lèvre ilay molopory kely eto amin'ny manarakaraka an'ilay molotra eo. Tsy tazana ilay izy raha tsy rehefa teraka ny vehivavy, dia iny ilay nihitatra nitarin'ilay zazakely tamin'izy ilay teraka. Tsisy ifanomezan-tsiny izany fa efa natoraly, fa itsika no ohatran'ny lasa ohatran'ny tsy hay hoe lasa mampime be isika, indrindra moa izany fa ny lehilahy. Noho izany ho an'ny lehilahy manomana ela vola hanamboarana ny vata madama, dia amin'izay mba tsy mipoitra mirangaranga ilay sofina elefanta. Ho apetrako amin'ny commentaire eo ohatry ny ahoana mbola tsy niteraka ny vehivavy, ohatry ny ahoana rehefa lasa niteraka dia maniry sofina elefanta, dia amin'izay tany lisany ny mampiavaka ilay izy. Dia izay. Ho an'ilay hoe malalaka ihany koa afaka manao plastique surgery ny vehivavy raha le aleo aloha za fa niresaka le hoe malalaka iny indray efa nisy vidéo nataoko tany aloha tany aloha mahakasika ilay izy, fa raha ohatra ka hoe malalaka tery tsy any amin'izay ialahy no mitady an'ilay olana amin'ilay izy, fa sao dia tsy mahay n'inon'inona, sao dia lahy mivonganovy, ialahy tsy mahay mampirevy, ialahy tsy mahay misaoma hozy ilay fitenenana, tsy vitany atsatotsatoka fahatany izy io fa ampiana revirevy sy kilalao. Apetrako amin'ny commentaire eo ohatry ny inona mampatonga an'ilay hoe lasa nahay nalalaka raha ohatra izany ka hoe izay mankarary an-dohany ialahy. Mazava aminareo amin'izay plastique surgery mazotoa.